Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Ampifanarana no iara-panatsika tratrity alatsinainy fa 3 ny volana febroary ity ny mofinaina volahatra antsika dia ny epistily nosoratana ho an'ny Hebreo 4 Hebreo 4 andininy 12 ka hatramin'ny 13 Hebreo 4 andininy 12 ka hatramin'ny 13 fakina aminaran'i Jesosy. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra noho ny sabatra roa lela, ka manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisaina ny fo, ary tsy misy zavatra ary na inona izay tsy miseho eo anatrehany, fa ny zavatra rehetra dia mianjaanja sy ariary eo mason'izay hiafarany ataontsika. Ray maso no manomasinana anay amin'ny fahamarinana ny teninandro ho fahamarinana. Amen. Mikasika moa ny sitrapon'Andriamanitra na ny tenin'Andriamanitra no loahevitry ny perikopy sy ny mofinaina amin'ity volana febroary ity, ary vao misantatra izany tsika dia ny fahaveloman'ny tenin'Andriamanitra no ambaran'ny epistily ho an'ny Hebreo. Velona mahery ny tenin'Andriamanitra. Rehefa mitentsika hoe tenin'Andriamanitra dia tsy ilay soratra masina loatra. Mazava ho azy ny soratra masina rehefa iasan'ny fanan'Andriamanitra, na ny mpiaino, na ny mpamaky, na ny mpitory dia tonga tenin'Andriamanitra izy. Ao anatin'ny soratra masina no mirafitra ny tenin'Andriamanitra. Fa eto raha miteny hoe ny tenin'Andriamanitra isika dia milaza mihitsy ilay afatr'Andriamanitra, ilay sitrapon'Andriamanitra, ilay teny toriana, ilay teny ambara. Tsy le hoe baiboly ihany, baiboly ihany dia mirakitra ny tenin'Andriamanitra rehefa toriana izy, fa ilay teny izay velona, ilay teny izay misy aina, ilay teny izay alokin'ny vavan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fiangonana, na ilay teny alokin'ny vavan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra eo ambany fitarian'ny fanan'Andriamanitra. Dia nefa koa ilay tena tenin'Andriamanitra nahary izao rehetra izao. Dia ao anatin'izany ambarany epistily any Hebreo hoe teny velona izany. Velona ny tenin'Andriamanitra satria raha mamaky tsara ny soratra masina tsika hatrany am-piandohanan'ny bokin'ny Genesisy dia mazava fa velona izy satria teny mpahary, teny mampisy aina. Tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra no noharian'Andriamanitra ny zavaboary rehetra. Tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra no noharian'Andriamanitra ny aina sy ny zavatra misy eto ambany masoandro. Velona ny tenin'Andriamanitra. Fa velona koa ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy satria Jesosy ilay tenin'Andriamanitra, teny tonga nofo. Velona ilay tenin'Andriamanitra satria mitondra aina, mitondra fahavelomana ho an'ny olombelona. Ary dia mahery koa ny tenin'Andriamanitra satria ny tenin'Andriamanitra dia teny izay misy hery, mahavita mampisy ny tsy misy. Tenin'Andriamanitra ny tenin'i Jesosy izay nampitsahatra ny tafio-drivotra. Tenin'Andriamanitra nampisy izao rehetra izao. Misy hery, manakiry ny tenin'Andriamanitra. Rehavako velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra hoy ny epistily ho an'ny Hebreo. Ary ho misy toetra ny tenin'Andriamanitra resahan'ny epistily ho an'ny Hebreo eto. Teny velona izy, mampisy aina izy. Ny fiainona azy dia manjary mampisy aina, mampisy etaeta, hiaina amin'ny fifaliana. Teny manala ao anatin'ny hakiviana, teny mandresina ny fahafatesana, teny mahery, manaisotra ny tebiteby sy ny ahiahy ny tenin'Andriamanitra. Fa misy toetra manokana io tenin'Andriamanitra io, hoy ny epistily any Hebreo. Dia maranitra noho ny sabatra roa lela izy. Maranitra noho ny sabatra roa lela izy. Zany hoe teny izay koa nefa izay teny izay mitsara, teny mitsara rehefa miteny hoe sabatra roa lela dia teny mitsara. Ary io tenin'Andriamanitra io tsy hoe teny mitondra fahafinaretan'ny sofina ho an'izay mangetaheta, fa izao koa teny izay mitsara nataontsika. Ary zay no mahatonga ny olona tsy mahazaka ny tenin'Andriamanitra satria mitsara ny tenin'Andriamanitra.
ny antony nanenjena ny mpaminany tao anaty ao amin'ny soratra masina ry Jeremia ry Amosa be dehibe ireo mpanompo'Andriamanitra ireo mpaminany noenjehina satria teny am-bava amin'ny mpaminany ny tenin'Andriamanitra ka maranitra tahaka ny sabatra mitsara ny tsy mety ataon'ny olona mitsara ny tsy mety ataontsika hany ka mangiry firy ny fiatraikany tenin'Andriamanitra rehefa miseho amin'izay mahasabatra azy zay ny tenin'Andriamanitra. Ary io tsy zaka fantatsika fa ndraindray Paoly manao hoe hangitsingitsy tsifina ny olona iamalaina amin'ny fianonan'ny tenin'Andriamanitra ny olona satria mafy amin'ny olona ny tenin'Andriamanitra ry havako ho eto epistolany Hebreo. Velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra maranitra noho ny sabatra roa lela ny tenin'Andriamanitra maranitra izy mitsara fa maranitra koa izy satria manitsy io tenin'Andriamanitra io tenin'Andriamanitra io manitsy zay mety ody izy so maranitra izy natao antsiana natao andratsanana natao anamboarana ny tenin'Andriamanitra raha ohatra ka velona fotsiny izy dia tsy ampy raha mahery fotsiny izy tsy ampy fa velona izy mahery izy mamelona izy fa manitsy koa izy sabatra manitsy ny tsy mety afako ny tenin'Andriamanitra zay mahafiangorana ny fiangonana sy mahampinompino ny fiainona azy ny fitoriana azy ny fianarana azy ny fampahafantarana azy de natao anitsy ihany koa ny fiarahamonina sy ny mpiarabelona aminy. Fitentsika mandrakarivany hoe nahoana moa ny mpino nahoana moa ny ataon'i Jesosy hoe fanasana isika nahoana moa ny mpino ny atao hoe fiangonana izy nahoana moa ny fiangonana ny atao hoe feo any feritreretan'ny fiarahamonina satria eny ampelantanan'ny fiangonana ny tenin'Andriamanitra tsy fiangonana intsony ny fiangonana raha miala amin'ny tenin'Andriamanitra izy raha tsy eny ampelantanan'ny fiangonana ny tenin'Andriamanitra de tsy fiangonana izy fa mahafiangonana tena ny Kristy ny fiangonana de zao izy eny ampelantanany ny tenin'Andriamanitra zay tahaka ny sabatra ambaran'ny Paoly sabatra ny fanarany teo ao amin'ny taratasy ho an'ny Efesiana io teny mahery eny ampelantanan'ny fiangonana io zay nomeny ny tompon'ny fiangonana nomeny ny tompon'ny mpino mahatonga ny fiangonana mahatonga ny kristianina tsirairay mpanitsy na koa mpanoro-hevitra na koa mpanolo-tsaina amin'izay rehetra mety ho manodidina azy mararina indray le fanoloran-tsaina ataon'ny mpino satria mety ho manitsy ny tsy mety atao andavanandro saingy zao fanasitranana koa ny tenin'Andriamanitra rehefa mitentsika hoe sabatra roa lela de zao maranitra manitsy fa maranitra koa manasitrana maranitra koa fitaovana fiarovana io tenin'Andriamanitra enotsika io de miaro ny finotsika io tsy hoe manitsy atsika ihany izy hiala amin'ny raha tsy mandratsana ny tsy mety fa miaro amin'ny fahavalo zay maranitra sabatra roa lela eny ampelantanan'ny fiangonana ny tenin'Andriamanitra no mahatonga atsika afaka miaro amin'ny fampianaran-diso tsy afaka miaro tena mieriny tenantsika sy ny fahazavan-tsaintsika isika mpino raha tsy eo ny tenin'Andriamanitra eny ampelantanantsika ny tenin'Andriamanitra zay velona teny velona ato anatintsika ka mahatonga atsika afaka miaro ny finotsika amin'ny sarotra miaro ny finotsika amin'ny fampianaran-diso izay miparitaka manerana izao tontolo zao zay hoary ny tompo amin'ny fanaratsy ny rivotra mihitsy afaka malala velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ao anatintsika ny tenin'Andriamanitra teny velona lay Jesoa teny velona ny teny toriana rehefa ao anatintsika ny fanan'Andriamanitra dia hoy izy manao hoe miasa manitsy mitaiza manarina mamboatra mampahery ny tenin'Andriamanitra zay no arafitra amin'ny teny hoe sabatra toy ny sabatra roa lela manindrona fa tsy afaka manao zany ny tenin'Andriamanitra raha misy miafinafina amin'ny tenin'Andriamanitra ny fiainan'izao tontolo zao fa hoy ny Hebreo manao hoe toetra faharoa ny tenin'Andriamanitra tsy hoe sabatra roa lela ihany izy fa izao tsy misy miafina na amin'inona na amin'inona amin'ny tenin'Andriamanitra mamantatra ny eritreritra sy ny fisainany fo ny tenin'Andriamanitra io mamarina ny tenin'ny Martin Luther manao hoe io tenin'Andriamanitra io teny toriana io soratra masina io tariny faramasina antsika de zao marina amin'ny olona rehetra io marina amin'ny toerana rehetra io
marina amin'ny fotoana rehetra io. Tsy hoe ny baiboly marina amin'ny olona any eto Madagasikara fa tsy ho marina amin'ny olona any Frantsa hoe ny baiboly mety amin'ny fiainanareo ny baiboly fa tsy mety amin'ny fiainanay. Tsia, ny baiboly dia natao hiteny amin'ny olona rehetra Andriamanitra. Baiboly fitaovana mazava ho azy satria soratra. Fa izao io baiboly io mirakitra ny tenin'Andriamanitra ary miteny amin'ny olona rehetra Andriamanitra. Afaka miteny amin'ny olona rehetra Andriamanitra ary io baiboly dia fitaovana itenenan'Andriamanitra amin'ny olona rehetra na izy na aiza izy na roviana dia miteny amintsika Andriamanitra amin'ny alalan'ny zoatra masina ary afaka miteny amin'ny olona amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra. Tsy misy miafina amin'Andriamanitra. Ny fiainan'ny olona, ny fiainan'ny firenena, ny fiainan'ny fiangonana, ny fiainan'ny mpino, ary satria tsisy miafina amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra dia io tenin'Andriamanitra io velona ka afaka miteny amin'ny olona anankiray hoe zao ny zavatra mitranga. Ary dia hitantsika zavanandro raha lafin'ny pratika nge rehefa miangona ianao ka mihaino ny tenin'Andriamanitra amin'ny fo madio dia renao manao hoe ho aza ny tenin'Andriamanitra. Tsy hoe ngamba kosa tsy ho anazy zany fa ho andrahaniny zany tenin'Andriamanitra zany. Raha tena mihaino ny tenin'Andriamanitra amin'ny fo madio isika dia izao miteny amintsika mandrakariva Andriamanitra. Mafy ny faminaniany amosam-paminana anke tamin'ny fotoanandro tsy nohenoin'ny olona. Ngamo tamin'ny teny, ngamo Amosa tamin'ny teny tonga dia nino any Amosa ny olona. Firinjato taona reo ariana ny olona vao hoe tena marina kay ny tenen'ny Amosa. Jeremia mpaminany nge tamin'ny toriteny, tamin'ny mpianatra tsy nenoin'ny olona. Ngamo Jeremia mpaminany no henoin'ny olona, lavin'ny olona ny faminanian'ny Jeremia sy ny toritenin'ny Jeremia. Satria tsy nahafinaritra ny olona ianao manozona ry Jeremia. Hay koa nisy fiainana mahafinaritra ity ve dia ho rava Jerosalema dia ho babo Jerosalema. Tsy marina zany toriteninao zany, tsy marina zany fampianaranao zany, tsy marina zany lazainao zany. Fa teoriana dia marina ilay toritenin'ny Jeremia. Zay vitan'ny olona hoe kay tena nisy mpaminany raha an'Andriamanitra marina tokoa. Afaka malala mafy indraindray ny toriteny atao rehentsika atsero ao anatin'ny fiainam-pianakaviana, fiainan'ny fiangonana sy ny tahaka izany. Mafy fa izao tsy misy miafina amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy misy miafina amin'Andriamanitra dia tsy misy miafina amin'ny tenin'Andriamanitra. Ary sotra masina io dia izao natao hiteny amin'ny olona rehetra amin'ny fotoana rehetra. Dia afaka ina ny hevim-panahy tian'ny epistily ho an'ny Hebreo ho takatritsika raha miresaka ny fahaveloman'ny tenin'Andriamanitra, mihery ny tenin'Andriamanitra isy zavatra roa lehibe. Voalohany dia izao manana fiainam-bavaka mba ho tsapanao ny fahaveloman'ny tenin'Andriamanitra ka ilay tenin'Andriamanitra manome aina sy mitaiza manitsy ny finoanao no mamelona ny tontolom-piainanao isan'andro. Ny tenin'Andriamanitra ry havako dia teny velona ary teny raisina ao anatin'ny fiainam-bavaka. Zava-dehibe ary ny fiainam-bavaka. Zava-dehibe ny fiainam-bavaka ka ahatsapantsika ny fahaveloman'io tenin'Andriamanitra. Rehefa tena miaina amin'ny fiainam-bavaka isika dia takatritsika ny herin'ny tenin'Andriamanitra. Raha olona tsy ampivavaka ry havako malala dia mety eritreritra ny tenin'Andriamanitra io teny hoe tsy natao anazy zany totrany tsy misy heviny ny tenin'Andriamanitra ohatran'ny mampatory ahy fotsiny randradray. Satria ny tenin'Andriamanitra velona fa izao ho anao izay mpino manana fiainam-bavaka ahatakaranao ny sitrapon'Andriamanitra ka hatsapanao hoe velona ary manan-kery anova ny fiainanao, manan-kery anova ny zavatra manodidina anao ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra izay ny teny manao hoe misy mazava dia marina mandrakiriva amin'ny fotoana rehetra fa zava-dehibe ny ananantsika fiainam-bavaka ahatsapantsika amin'ny fahaveloman'io tenin'Andriamanitra io. Fa ny faharoa dia izao ny hevim-panahy tian'ny epistily ho an'ny Hebreo koa dia izao ny finoana, vavaka sy finoana. Zava-dehibe ny ananantsika finoana ny tenin'Andriamanitra. Rehefa miteny Andriamanitra mitaky finoana izay. Rehefa miteny Andriamanitra mitaky fankatoavana izay. Velona ny tenin'Andriamanitra, mahery ny tenin'Andriamanitra, iaino ny finoana. Ry havako zava-dehibe ary amin'izao herinandro vao manomboka izao ny afatry ny epistily ho an'ny Hebreo atsika. Velona io tenin'Andriamanitra io dia matoky manana finoana. Esory ao an-tsainany hoe zany tenin'Andriamanitra zany nge natao andranona sy rana fa tsy natao afotsiny ihany. Manana finoana.
rehefa nandreny tenin'Andriamanitra ianao avy ny angona, rehefa nandreny tenin'Andriamanitra ianao avy ny vavaka, nandreny bitsika Andriamanitra ianao dia manana finoana fa ho anao zay. Ny tenin'Andriamanitra dia raisina amin'ny finoana. Zay natonga ny Jakoba niady varotra tamin'ny tompo manao hoe tsy avelako ianao raha tsy mitahy Andriamanitra. Ary rehefa niteny azy Andriamanitra manao hoe eny hitahy anao aho, teny velona zay, teny mahery zay, dia notazoniny Jakoba teo amoron-dranoranon'ny Jakoba, teo amoron-dranon'ny Jaboka, nitazoniny zay teny zay, ary dia teny velona nety niatrika ny fiainana ho avy ny ray manontolo. Ry havako, rehefa mandray tso-drano anao avy miangona dia inona fa tenin'Andriamanitra zay. Miangona ianao, ny vavaka ianao, rehefa nandray tso-drano avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra ianao dia mino fa teny ho anao zay, tenin'Andriamanitra, teny velona, hoentinao miaina, hoentinao mivelona, hoentinao mijoro vavolombelona. Tsy misy miafina amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy misy miafina amin'Andriamanitra ny fiainanao. Noho izany dia izao ny teny ampitodrain'Andriamanitra ho anao dia izao teny tandrify mampahery, manana aza finoana, manana fiainam-bavaka, tiavo ny tenin'Andriamanitra. Vavaka sika, Tompo misaotra anao zahay no ny ampiorenanao ny finoanay ahatoky, ny fahaveloman'ny teninao, zay midika fahaveloman'ny fiangonanao, zay midika fahavelomana impino ao aminao Andriamanitra. Misaotra Tompo fa ny teninao dia teny manitsy anay, teny mitaiza anay, teny zay mampiorona ny finoanay, teny zay mahatonga anay koa hanana fiainam-baovao. Da io herinandro nay vao manomboka ity Jesoa, da io herinandro ray hatsapahanay ny fahasoavanao amin'irao fo zahay. Tatany ny dianay, tatany ny asan'ny tananay, tatany izay mba hatsiaro fa ny teninao dia lehibe noho ny fanahinay. Ka na inona tebiteby sy fanahiana eo amin'ny fiainanay dia ianao efa niteny taminay manao hoe raha ny zanako sy ny asan'ny tanako, aoka ho adidiko ihany. Velona zany teninao zany, dia ataovy manana fiainam-bavaka izay hatoky ianao, ataovy manana finoana hiankina aminao. Da iny tontolo andronay, da iny tontolo andronay mamakivaky ny herinandro manontolo. Amin'irao fo zay ataovy tia namana, ataovy tia anao, ome fanahy ny fandeferana, ome fanahy ny fitiavana ny asa sy ny fahamarinana. Hialo avy lalan'izay amin'izay rehetra asa ataonay amin'ity herinandro ity, arovy amin'ny etraketraky ny ratsy. Mihoatra noho izany Jesoa, ianao ilay teny velona, mety moera-ty anatin'ny fonay, mba hahafahanay manatanteraka ny sitraponao isan'andro. Misaotra Jesoa. Amen.